Jesosy ô, lasanao i Madagasikara. Ô Jesosy ô, ho azinao ny tanindrazana. Ô Jesosy ô, lasanao i Madagasikara. Fiadanana e! Fifohazam-panahy tanteraka laharana faha 31. Ny tenin'Andriamanitra izay hoentintsika indray dia ny voasoratra ao amin'ny Salamo faha 117 andininy voalohany. Miderà an'i Jehovah ry firenena rehetra, miderà azy ry olona rehetra. Misy firenena anankiray nosy atao hoe Samoa. Ao anatin'io nosy io dia ny 97 isan-jatony dia kristianina daholo ary nanaiky io firenena io fa ny lalàmpanorenany dia mifototra amin'ilay Ray, Zanaka sy Fanahy Masina. Nosy koa Madagasikara afaka ho firenena hifoha tanteraka ho an'i Kristy. Ndao hino hatramin'ny farany. Fiadanana e! Madagasikara ho an'i Kristy, koa andeha isika hifankatia. Kristy Mpamonjy ho an'i Madagasikara, aoka ny fiainanao ho filazantsara. Jesosy ô, lasanao i Madagasikara. Ô Jesosy ô, ho azinao ny tanindrazana. Ô Jesosy ô.